Zatra mitolona omby re sady mpanao ody tandroka Ka raha misy adiady kely dia manaikitra sady mandrangotra Isan'andro dia misy ny rasy misy menaka hatrany amin'ny sangany Fa ny mpony isan'andro vaky no manasa ny akanjo sy lambany Ka tsy lasa rianina aoka ihany hijanona Manandao ny tanàna mbola ho avy fa zama Mandra-pihaona tongava soa raha hanaraka an'iny alina hatrany ô Dia namadika fanekena Fitafiana miantsehatra. Raha mijery ny tontolon'ny Malagasy, ny Madagasikara, dia mamerina ato an-tsaiko ny fahatany gasy, ny taonjato lasa rehetra talohan'ny nahatongavan'ny mpanjanaka izay namely antsika sy naka ny harena Madagasikara ary koa nitondra ny fombany sy ny fomban-drazany, ny fiteniny hatramin'ny ankehitriny.